Maka torimaso anaty posiposy, rotsirotsian'ny orana. Izay sisa nataon'ny ankamaroan'ireo mpitarika posy eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Tsy misy ny tsena, maro loatra ireo bajaj am-perinasa. Sikandra posy, tsy may bajaj. Fa ahoana, inona no mahatonga ny olona tsy mandeha posy? Tsy izy ndraiky mandeha posy, dia maro koa bajaj eto na tsy afaky mandeha posy. Mandeha tety raiky. Ireo mpiala sasatra sy amin'ny fotoana tsy misy orana no mampandeha ny tsena. Ho an'ity tovolahy ity izao, tena mihena tokoa ny vola miditra sy hoentina mody. Tena tsisy olo mihitsy amizao. Mijaly mihitsy le posy amizao fa bajaj misy. Tena azonakay isan'andro mety eo amin'ny 15 000 avao. 15 000. Nefa ny teo aloha mahazo ohatrinona? Mba taloha zao mahazo ohatra 50, 100 000, fa amizao 15 000 isan'andro foana. Frein posy zao 500. Mba hialana amin'ny fahalemana rehefa fotoanan'ny orana, ao ireo efa mivady sachet atao aro orana. Na izany aza, mihavitsy ny olona misafidy ity fitaovam-pitaterana izay anisan'ny mampalaza ny Mahajanga ity.